iverena antsika kosa ny pejin'ny sosialy amin'izao efa betsaka ireo fikambanana mpanao asa sosialy mijoro eto Madagasikara. Isan'ny manampisa izany ny fikambanana ampizay na ny fikambanana fay izay vao nijoro tamin'ny fomba ofisialy, fikambanana izay tsy mirona amin'ny firehana politika raha ny nambaran'ny filohany. Nijoro tamin'ny fomba ofisialy ny fikambanana mpanao asa sosialy antsoina hoe fay na fikambanana ampizay. Ity fikambanana ity izay nijoro fiarovana ny mponina marefo sy sahirana ary entina hiadiana amin'ny krizy ara-tsosialy izay miseho amin'ny endrika maro, fantrano, tsy fananana asa izay madifitra ny isa-tokantrano. Amin'izao moa izany izy natsangana ny hoe ampizay na fay, izany hoe fay. Io fikambanana io zany dia fikambanana olona izay tena tsy anasa eto Madagasikara, isahirana ny olona zany mandalo zavatsarotra amin'ny lafiny rehetrarehetra mihitsy dia hiaingaketan'io fikambanana ara-tsosialy io. Fantatsika moa zao ny zava-misy eto amin'ny firenena fa tena mikorotana be, misy zavatra tsy mety zany ohatra hoe ny fandifalemana, ny asan'ny tanora, ny be dia be zany ny zavatra simba. Noho izany dia ny tenanay zany nanambatra hery reo filohana association maromaro, dia ny tenako moa zany ny filomboninahitra an'izay association zay mitarika an'izay zavatra zay zany amin'izao fotoana izao. Ka ny zavatra tena tipitsindriana dia io tsy manavaka n'izan'iza manerana boriboritany eto Antananarivo enina zany. Nomarian'ny filohan'ny fay fa tsy manao politika ny fikambanana ary misokatra ho an'ny rehetra ny fidirana ompikambana ao anatin'ny fikambanana ampizay. Dia izay ihany koa no nanakatona ny vavao antsika tamin'ity alina ity, ankasitrahany ianao nanaraka ny vavao hatramin'ny farany. Ny fahitalavitra MTV kosa indray dia manasanao hatrany anaraka ireo fandarana vokarin'ny fahitalavitra. Veloma tompoko.